Voamarikireo etsika manera tany tamin'ny lafin'ny fiombonana eo amin'ny fiangonana ny taona 2022. Ny filankevitra ekumenikan'ny fiangonana iray izay ao Genève ny foibeny dia manamarika tsiaro tamin'io taona io mahafitopolo taona ny foronana. Tamin'ny 23 aogositra lasa teo namory olona anjato ny manera tany tao Amsterdam ny fankalazana ara-pivavahana iraisam-pinoana iray ao amin'ny fiangonana Nieuwkerk. Teo amin'ny toerana namoronana ny fikambanana ny 23 aogositra 2025. Noho io fankalazana io ihany koa no nandehanan'ny Papa François tao amin'ny foibean'ny COE ao Genève tamin'ny 20 jona. Manangona fiangonana miisa 57 ankehitriny ny filankevitra ekumenika izay maneho kristianina miisa 500 tapitrisa. Niova be ny endriky ny kristianina maneran-tany teo amin'ny folo taona lasa teo eo. Tany amin'ny firenena tatsimo no nisy mazava tsara ny ivony izay manangona ny roapahatelon'ny kristianina ankehitriny. Tamin'ny taona 2020, tena lasa voalohany indrindra tamin'ny tantara, Afrika no lasa kontinanta be kristianina indrindra, izay nialohan'ny Amerika Latina sy Eropa. Tao anatin'izany dia nitombo maro ihany koa ny fiangonana vaovao pantekotista karismatika na maleotena. Nahatsapa ary ireo fikorontana anareo ny COE tamin'ny faran'ny 2020. Avy amin'ny alalan'ny sekretera jeneraly Conrad Reiser dia nanao antsoavy mba hamorona sehatra vaovao ho fihaonan'ny kristianina eo amin'ny anaram-piangonana rehetra, ireo fiangonana mpikambana ao amin'ny COE ary koa ny fiangonana katolika sy ny anaram-piangonana kristianina vaovao. Tamin'ity taona ity, nantsoy na Net for God ho any amin'ny fiainana fahatelo maneran-tany ny forum an'ny kristiana tao Bogota ao Colombia ny 2020 ka hatramin'ny 27 avrily 2020. Tompona andraikitra fiangonana misa 57 avy amin'ny firenena 550 no tonga tao ny lohavitra hoe mba hitoetra ny ny fankatiavana. Avy amin'ny fitiavantsika no hafantaran'izao tontolo izao fa ilay Andriamanitra marina sy tokana. Inona ny fampanantenana lehibe indrindra? Inona ny fankahiraisana lehibe mba hahafahantsika maneho io fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana ny tsirairay io? Mahakasika antsika tsirairay avy izany lohahevitra izany, ny mpikambana amin'io Fraternité Ecumenique International io dia manana ny antso hatramin'ny atombohany tamin'ny taona 2000 dia ny fivavahana miaraka tsy akiato ho an'ny fiombonan'ny kristianina. Koa ireo hetsika ekumenika ireo ny ho fahafahana ho antsika amin'n'ity taona vao manomboka ity mba ho antsika ny vava kristy mba hiorahina izy rehetra mba hinoana izao tontolo izao hanavoana antsika amin'ny fanoratenantsika amin'ny fiombonana. Tsy afaka mihevitra ny tenantsika kristianina isika raha mijanona ao anaty fiarovantsika izay misy antsika amin'izao ary tsy hiady ny fiombonana rehetabaso. Amin'ny maha-pantekotista anay, mila ilay teolojika lalina izahay ary ny andram-piainan'ireo rahalahy sy anabavinay ao amin'ny fikambanana ortodoksa sy ny fikambanana katolika romana izay nanana ny 2000 taonany ny tantarany fiangonana. Nanao ny fanamby ho an'ireo fiangonana namantatra ny forum maneran-tany ho an'ny kristianina. Ao anatin'izany isika katolika mba hahatsapa ny asan'Andriamanitra ao amin'ireny fikambanana vaovao ireny ary handray azy ireny ho matotra.
I believe it is also Inukufa toerana tsara iray handeniana ny nanaovan'Andriamanitra an'izao tontolo izao io. Miaraka amin'ny eglizy ihany koa, miova ny fiangonana, mivoatra izao tontolo izao, miova ireo fiangonana. Well, 250 people coming together. Ni fietna ny firenena tany amin'ireo andraikiny, any amin'ny eglizy, any amin'ny fikambanana any avy ireo olona misa 57 ny vondrona ireo. Ary mino fa miverina izy ireo niova gaga satria niasa teo nivontsika Andriamanitra. Ny forum manatantany ho an'ny kristianina dia araka ny fanambarana tamin'ny fivoriana voalohany maneran-tany tao Limoru tao Kenya tamin'ny 7 arivo dia toerana iray misokatra izay hahafahan'ireo solotena mpikamba ny fiangonana ary ireo fikambanana kristianina izay manambara ilay Andriamanitra tokana olona telo I Jesosy Kristy tena Andriamanitra ary tena olona mivondrona dia ampiroborobo ny fifanajana iraisana ary hianatra sy hiresaka miaraka ireo fanambiombonana. Mampivondrona amin'ny toerana iray ny mpikambana lehibe solotenan'ny kristiana maneran-tany forum maneran-tany ho kristiana. Ny fiainana ao Bogota no voalohany tao tamin'ny Amerika Antsimo. Tianay hateraka ilay ady hevitra ary hanananay toerana iray ho an'ny fanankalozana eo amin'ireo voankasika ara-tantara ao amin'ny hetsika eokomunika sy ireo tsy voankasika ihany koa. Ireo izay tsy matoky ny hetsika eokomunika ihany koa aza. Napetraka ilay antsoina hoe fisipiky 50-50. Miezaka foana izahay ny hahazony 50% ny mpandray anjara eo ho eo. Avy amin'ny hetsika eokomunika katolika, ny hetsiky ny fihaonambe eokomunika maneran-tany ho an'ny kristianina. Ireo fiangonana ortodoxa, protestanta, ny fiombonana anglikana ary ny fiangonana katolika. Ny 50% amin'ny dia avy amin'ny fiangonana sandriny, ireo fiangonana avy amin'ny hetsika evanjelika ny 1940 sy 1950 ary ireo hetsika pantekotista sy karismatika ny 1940. Mandeha amin'ny vondrona kely maromaro ny ankamaroan'ny zavatra miseho amin'ny forum maneran-tany ho an'ny kristianina. Manodidina ny latabatra iray no mifampizara. Inona ny zava-miseho amin'ny fikambananareo, ao amin'ny fikambanako? Ahoana ny fomba fiarahanay? Fantatrareo, rehefa mahalala olona iray ianareo ary manana fifandraisana amin'izy ireo dia tsy hisy ny ady. Noho izany, sahala amin'ny fomba hafa rehetra, ny forum maneran-tany ho an'ny kristianina dia manampy mba hamahany fankahalana amin'ireo hetsika ary afaka mampiseho antsika misimisy kokoa ny fomba fiasa miaraka ho any ho avy. The Global Christian Forum is offering us some. Manome antsika fomba fiasa maro ny forum maneran-tany ho an'ny kristianina izay tsara rafitra tokoa. Afaka milaza fa tsy avy any andrefana ny fomba fieritreretana, ny fahamarinana sy ny fanoloran-tenany ao amin'ny fifandraisana, amin'ny fampizarana ireo tantara. Amin'ny alalan'ireo tantara ireo, manomboka mandinika izao tontolo izao ny fahamarinana mba handiniana ireo fifandraisana satria nanomboka ny velatra ny kristianina indrindra tany amin'ny firenena tatsimo. Ny Fédérationa Luterana dia nanajanona ny fisian'ireo fikambanan-dehibe ny fiangonana tany Eropa na ny tany Amerika Varatra. Nefa any Afrika ny fikambanan-dehibe ny eglizitsika ankehitriny mieritreritra fa nanao tsara isika. Amin'ny fampiasantsika kely ireo fomba fiasa momba ny fandiniana sy ny fahazavan-tsaina ihany koa, amin'ny fiarahana miaraka, amin'ny fampitenenana amin'ny fomba samihafa. Tsy ny fampizarana manjavozavo ny hevitra ny manan-danja fa ny fampizarana tantara. Le forum chrétien mondial na no Maria ny fanalahidy io atany amboloany ny forum maneran-tany ho an'ny kristiana izay nampiasaina tamin'ny fomba fionana. Mampahalala hoe ahoana no fianako tamin'ny Kristy, ahoana ny fionany tamiko, inona no novainy tamin'ny fiainako. Nanamarika izany atrany amin'ny voalohany ary izay mbola marina ankehitriny. Pasteran'ny fiangonana protestanta evangelika menonita Ian Kategraber, mpikambana amin'ny komite forum maneran-tany amin'ny kristianina amin'ny
tamin'ny taona 5/2 izy masira manoka tena fikampanana chemin 9 izy ary mpikambana filohan'ny teologia ecumenique natomboka tamin'ny fidirana 8/2 amin'ny centre Sèvres faculté jésuite ao Paris. Zarainy amintsika ny vokatry ny fahasoavana azo tamin'ny forum maneran-tany ho antsika kristiana izay manome antsika fanalahidy manan-danja ho an'ny fanoratena ecumenique ankehitriny. Lorsqu'on essaie de répondre ensemble à cette question, bravo, manandrana mamamiamali fanatanina isika. Izay Jesoa anao, why, inona nataony tamin'ny fiainanao? Mazava azy, mety ho zavatra tsy dikany izany, kanefa ny laharam-pahamehana dia ny fiovan'ny fijery. Tsy afaka nijery ny hafa toy ny teo aloha aho, tsy afaka nijery ny hafa sahala amin'ny hoe vahiny foana izy, olona lavitra. Hijery fahavalo iray na samihafa maha izy azy na atokom-piangonana inona no misy azy. Karazana fiovam-po io, fiovam-ponay amin'ny zavatra miseho izay mahatonga ny hafa ho rahalahy mihitsy, ho toy ny rahavavy, ho namana mazava ho azy. Tena hafa ny ekumenisina amin'io fotoana io. Tsy resaka intsony izany, tsy haneho ny fomban-drazana intsony no hatongavana mba handresi ny lahatra ny hafa fa ny haino aloha hianyteny hoe momba ny kristy, inona ny zavatra voarafitra entiny amin'ny lafin'ny evanjely. Araka izany dia mila ny hafa ao ary mila fomban-drazana hafa ao mba ho fahamarinana misimisy kokoa sy mba hahafantarako ny fahamarinana manontolo izay inoantsika io. Christian faith is deeply rooted. Tena fifandraisana lalina ny finoana kristiana ary noho izany dia ny fifanakalozan-kevitra lalina io. Tsy hoe sanatria tiantsika izany fa satria Andriamanitra no te hifandray sy te hifanakalo hevitra amintsika. Noho izany, na tsy tiantsika aza amin'ny mampianatra kristy antsika, amin'ny maha olona voasitry ny erak'Andriamanitra ao amin'ny kristy antsika, tsy misy fomba hafa. Ary manolo tena ao anatin'io resa be izay sokafan'Andriamanitra miaraka amin'ny olombelona amin'ny alalan'i Kristy io sy mandroso ampikarohana ny fifanakalozan-kevitra ireo fifandraisana. I think for me this week one of amin'ny herinandro ity ny zavatra iray tena nisy dikany tamiko dia ny fotoana famakiana ireo soratra masina, ny vavaka sy ny fankalazana miaraka. Tiako ny liturzia amin'ny fiangonana ortodoxa fa mankalaza miaraka amin'ny kristianina hafa, amin'ny fomban-drazana hafa, mifanaraka amin'ny fomba fivavahan'izy ireo. Mamaky soratra masina miaraka amin'izy ireo sy miaina ny fisaintsainan'izy ireo dia tena andram-piainana mahafinaritra. Ny andalanteny izay novakinay tamin'ny herinandro ity momba ny fisanganana amin'ny maty, ny lalan'ny Emaosy sy ny fahafantaran'ireo mpianatra fa tena velona tokoa i Kristy miaraka amintsika izy, miara-dalana amintsika ary manohana antsika ny soratra masina, dia tena fitahiana lehibe ho ahy. Une autre clé importante pour fanalahidy iray manan-danja koa ny fahatsapana fa tena tsotra ny mikarakara fotoam-bavaka eo aminay eo amin'ny fiangonana samihafa. Isakariva afaka mikarakara fotoam-bavaka eo anatin'ny vondrona kely izahay ary tena ampy ny famakiana baiboly. Mifampiona eo amin'ny vakiteny iray hitambarana fotsiny ary tsy miady hevitra momba izany io fa manaikika sihan'ny fihetsika kristy fotsiny ihany amin'ny alalan'ny vakiteny na fihetsika iray izay amin'ny olona iray na ireo mpianatra na ireo olona nositrana izay nila fanasitranana izay fotsiny ihany miaino ary milaza izay mahakasika azy sy mampihetsika azy. Les moments de prière chaque matin ont été aussi, bien sûr, très importants. Au cours, fotoam-bavaka isa-maraina mandritra ny fivondronana, tena zava-dehibe. Mino aho fa fotoana manokana io ahitana fa tsy maintsy mahafantatra ny hafa isika, tsy maintsy mahafantatra ny fiteniny hafa isika, ahoana fomba fanehoana, ahoana ny fomba firesana an'Andriamanitra. Tena mahagaga ny mahita ireo fiangonana tena manaraka ny fomban-drazana tsy mba karismatika, miditra na manaiky hitarian'ireo vavaka mihetsika avy amin'ireo patekotisika. Ao ihany koa ny mahita hoe ataiza isika no afaka voakisaka. Mieritreritra ireo lakosiana bafy patekotista izay mbola tena gaga izy ireo rehefa mahita katolika mivavaka amin'ny fiteny amin'ny lela ohatra satria manatrika ny fiavoazana karismatika teo koa na mpiana fotoam-bavaka. Eo ihany koa ireo sary miseho, ireo saritsary izay tonga ary ny hevitra ny volavolaina mialoha milatsaka. Ny forum kristianina maneran-tany dia tena fikolokoloana firaisana, ahafahana miaona
miara-miatrika ampahatokiana ireo loha hevitra sarotra mahakasika amin'ny finoana, indrindra ireo ratra ny ainan'ny samy fiangonana tao anatin'ny tantara. Mifanohitra izany amin'ny firaisam-pinoana tsotra izay misafy fotsiny loha hevitra sarotra, ireo fiainan'ireo dia manatsara ny fahatalinana bebe kokoa. L'écuménisme en Latino-Amérique. Ni firaisam-pinoana any Amerika Latina dia mbola tena tsy akaiky ny ankamaroan'ny fiangonana. Amin'izany, mino aho fa mbola misy lalana tokony hokatsahina ahazahoana fa ny fidirana amin'ny fifandraisana samy fiangonana tsy midika hoe iadiana varotra ny fotom-pisaina ny tsirairay fa tokony hianarana zavatra nataon'ny Tompo any amin'ny toerana hafa. Quand le document final insiste pour dire la scène mazava tamin'ny antotantara tasy farany fa tsy afaka ionona amin'ny firaisam-pinoana tsotra isika satria firaisam-pinoana dia tsy mionona amin'izao zava-misy izao na fitadiavana maromaritra iraisany amin'ny rehetra. Afaka koa noho izany ny firaisam-pinoana satria eo amin'izany no ilaina hoe mitady ny resaka fampihavanana, izany hoe firaisam-po ao anatin'ny fampihavanana izay mitaky asa be asa eo amin'ny fampihavanana. C'est la raison pour laquelle l'œcuménisme a à voir avec izany no ilazana hoe ny firaisam-pinoana dia mahakasika ny fiombonan'ny olombelona rehetra, tsy ho an'ny fahatsaran'ny fiainana ihany na fahatsaran'ny fiaraha-miaina samyy fiangonana. Mivelatra lahatra lavitra noho izany amin'ny olombelona rehetra, ary ny papa dia mampatsiahy tamin'ny herinandro mahalasan'ny volana jona tao amin'ny conseil ecumenique eglise fa tsy tokony adino mihitsy fomba fijery io andraikitsika satria isika no nanao safidy tsy hijanona na misy aza fomba fijery tsy mitovy, ary hanao safidy iady hevitra na tsy anaiky ho rava sanatria ny firalahiana. Ny tantaran'ny kristianina hatramin'ny 2000 taona lasa izao dia hitondra tokoa ny fiombonana eo amin'ny fiangonana, satria ny Tompo nangataka tamintsika na ny maromarina kokoa nangataka tamin'ny rainy ho antsika tamin'izy ny teny hoe raiko, tiako mba ho iray ireo nomenao ahy hitony maheray antsika. Izany tsy mamafa ireo rahatra tao amin'ny fiangonana, ary indrisy fa maro ny fiangonana, maro ny fizarazarana. Tsy vokatry ny fandaminan'Andriamanitra izany na ny lahatr'Andriamanitra fa fandamina ny samy olombelona sy ny finiavan'ny olombelona. Nandritra ny andro faharoa tamin'ny fiondana no niresahana ny fanamby hatrehan'ny fiangonana miaraka, ny mahakasika ny fanavaka vahana, ny fanenjehana amin'ny vaivay, ny fanaovana martiora amin'ny finoana izay efa noresahana tamin'ny fiainana tamin'ny tirana tamin'ny 1520. Raha te hiaina miarina ny fiainan'ny apôstôly dia vonona anaraka an'i Jesosy hatramin'ny mahafoy ny aina ohatry ny azoko. Izay no afatra farany tamin'ny fiainana tao Bogota. Fanomezam-boninahitra tena manohina fo no natao hoan'ny eveka roa ilay metropolita Mikro Gregoris Iona Ibrahim, mpikambana amin'ny sehatra kristiana maneran-tany hatramin'ny fiandohana, sy ny arsevêka Boulas sy Asisi izay nalaina kery ny tany Syria 5 taona lasa izay. This may be the big question of the day. Ity ny tena fanontaniana lehibe indrindra. Isika ve mamola volampian'ny kristianina tanora lahy sy vavy izay manana finoana matotra sy mafonja hanaiky hatramin'ny fahafatesana? Ohatra ireo kristianina voalohany ve izy ireo izay mafoy ny ainy satria nino an'i Jesosy? Tiako ny manolotra seho tena manan-danja iray dia ny nanasany sehatra ahy tany Albania tamin'ny taona 1950. Zavatra iray nahavaky fo ahy ny nahita endriky ny eveka avy any Syria iray. Ny tantara fa rehefa nandeha any amin'ny fiombonan'ny kristianina ireo Irak Daesh dia tsy manontany izy ireo hoe iza ny evanjelika na iza ny katolika, ortodoksa na anglikana. Rehefa manaraka an'i Jesosy fosiny izy ireo dia atahorana ny ainy. Tena manamarika lalina io zavatra io.
Ary asapahana fa tena besaka tokoa ny antony hivondronana noho ny antony hisarasarana. Ny zavatra hitako kokoa tao anatin'ny folo taona ary tena nanamarika taty a Bogota, ohatrany voajanahary sy mety ny lafiny misy ny fiangonana, ny lafy misy ny teolojika, ireo fifampiresahana ofisialy mahakasika ny firaisam-pinoana samihafa. Marina fa fotoana tena manan-danja efa samy tsapa fa mety rehefa miombona isika dia afaka sehatra iray andraisana ny fampiresahana ny firaisam-pinoana tsy natokana ho an'ny manam-pahaizana ihany anefa izany. Ils sont pas réservés aux spécialistes. Nandritra ny fianana no nanindrina manokana ny fanambarana iombonana mahakasika ny fanamarinana nosiniavin'ny fiangonana katolika sy ny firaisam-beherantany luteriana tamin'ny 1977. Tamin'ny 1900 ny filakevitra erantany metodista dia nanasonia io fifanarahana teolojika io koa mahakasika ny fanavotana sy ny fanamarinana amin'ny finoana. Ny fiombonana eran-tany, ny fiangonana reforma sy ny fiombonana anglikana dia nanaiky ihany koa amin'ny fomba ofisialy ny fanambarana momba ny fanamarinana tamin'ny 1700 nandritra ny fankalazana 500 taonan'ny reforma. Amiko dia tena zava-dehibe ihany koa ny hoe mampisehoana amin'ny fomba io izany manoloana ny firaisam-bean'ny kristiana eran-tany, indrindra manoloana ireo fiangonana izay tsy zatra manao fifampiresahana teolojika ohatr'izany rehefa nahazo ny mahazava-dehibe ny fifampiresahana momba io resaka fahasoavana, fanavotana amin'ny alalan'ny fahasoavana amin'ny alalan'ny finoana irery. Ao anatin'ny afatra ho an'ny fiangonana natao tamin'ny famaranana fionana tany Bogota, ny mpandray anjara nanambara hoe izahay mifampirisika ny iombona hatrany ao anatin'ny fifankatiavana ao amin'i Kristy Jesosy, miaraka mandroso te hifampizara sy hampitombo hafaliana izay tsapanay taty Bogota amin'ny fanaparihana ny traikefan'ny firaisam-be kristianina maneran-tany amin'ny alalan'ireo hetsika eny amin'ny faritra ary eny fotony amin'ny toerana iainanay. Tamin'izany no nampisy ny faran'ny oktobra 1800 ilay firaisam-be kristiana miteny frantsay tao Lyon. Ny fanambin'ny hesiky ny firaisam-pinoana dia ny fampianarana, ny fiatrahana, ny fitiavana, firaisankina sy ny fomba hahafahako mitarika ireo rahalahy sy anabavy kristianina maneran-tany, hahafahana mandray an-tanana ireo fanamby iraisana izay tsy maintsy hiatrehana miaraka ankehitriny eo amin'ny fiarahamonina eran-tany. Tsapako fa ny zavatra iainantsika ty amin'ny firaisam-ben'ny kristiana maneran-tany, ity fifanakalozana mora, ity fifampianarana ao amin'ny fifanakalozana ity, dia zavatra haharitra izay afaka tanterahina ny fotony koa. Tsy mahakasika ireo tompona andraikitra lehibe anyireo fiangonana kristianina lehibe ihany, fa mety ho antsika ihany koa. Mino aho fa amin'ny maha kristianina antsika, ao am-pontsika, te hampiova zavatra isika ary fantatsika amin'ny soratra masina fa raha miasa miaraka isika dia hampisy fiatraikany. Ny fiombonantsika dia tsy fiombonana fosiny mba hivoriana fa hampisy lanja ny fizorontsika ho vavolombelona. Raha toa ka tena tian'ny vaovao mahafaly isika, te hanangana ekipa amin'ny hafa mba hitory izany. Fantatsika fa raha mivondrona isika dia manana lanjany kokoa. Raha iray isika manana harena kokoa. Raha iray isika tsy mila mena ho ezaka indroa. Raha iray isika manome voninahitra an'Andriamanitra. To envision the journey ahead, I do so. Ahoana ny fomba hiatrehana ny tohiny dia? Tena ataoko ampanetretena tanteraka satria tsy fantatsika marina ny hitondran'Andriamanitra antsika.
Tao anatiny enimpolo taona farany teo, niainga tamin'ny firaharahana tanteraka ny hafa isika, tsy mifampiraharaha. Ankehitriny ny fiangonana rehetra miaraka manodidina latabatra, mifanakalo hevitra ampahatsorana ny hitovizantsika sy ny mahasamihafa antsika ary miara-miasa. Mifampivavaka isika ary ny efa ataontsika tatiana andritra ny andro vitsivitsy. Raha toa ka Andriamanitra no nitondra izany amam-polo taona lasa izay, hevero anefa be lavitra no tanterahina amiko avy. Araka ny voalazan'ny Papa François, Andriamanitra dia Andriamanitra ny fanomezana. Mampahatsiahy antsika izy fa mandroso isika ary amin'ny ho avy dia tsy eo amin'ny toerana misy antsika ankehitriny intsony. Le rassemblement de Bogota, finalement... Am lafiny iray ny fivoriana tao Bogota dia mametraka fanontaniana mazava. Ho an'ny Bogota ihany ve io fivoriana io, sa ho an'ny firaisambeny kristiana maneran-tany, sa mandeha lavidavitra kokoa ary farany mahakasika ahy amin'ny fiainako manokana eto amin'ny faritra na ifotony ve? Ny dingana tamin'ity taona ity dia tena tsotra. Mamangy fiangonana iray izay mbola tsy mitsidihako mihitsy, mandeha mivavaka any miaraka amin'ny fiangonana hafa. Mety koa manasa kristianina iray avy amin'ny finoana hafa ary mifampizara ny fomba fiainako, ny momba ny fiainany. Mety koa manolotra ny teniny soratra masina iraisany. Fomba tena tsotra ireo fa tena mivoaka amin'ny firaisam-pinoana tsotra ary tsy mivory indray mandeha isan-taona fotsiny fa tena manana finiavana ny teiona izay mampitombo ny firahalahiana marina eo amintsika. Ao amin'ny taratasin'ny Romanina, mifankahitava toy ny fankatiavam-pirahalahy, mifaninana hifanaja. Raha ny amin'ny fahazotoana dia aza mitarehitrehitra fa mba mafana fo. Ny tompony no tomponareo mifalia amin'ny fanantenana, mandefa amin'ny fahoriana ary mahareta amin'ny fivavahana. Ry fanahy masina, tohizy ny fampiombonanao anay ao anatin'ny fifankatiavana ho an'i Jesosy Kristy. Amafisy izahay ao amin'ny finoana hifampizaranay ary ampio izahay ho vavolombelona mpaminany ho an'izao tontolo mijaly izao. Atoroy anay ny dingana tena izy afaka ataonay hiaonanay amin'ny fiangonana hafa ary azavao ny finoanay samihafa eo amin'ny dingana manaraka ho atao ao anatin'ity adia ity.